Isan'ny lalao tena andrasan'ny petit baolina kitra malagasy tokoa ity fihaonana eo amin'ny Barea Madagasikara sy Senegal ity fihaonana ity tokoa mantsy no hamaritra ny mety hoavin'ny ireto ekipa rokota ireto eo amin'izay dingan'ny famaranana ho an'ny kanina 7-12 izay nisy fanadidina manokana ity nataon'ny namana Zakino Rakotomanana makasika izay fihaonan'ny Barea sy ny zareo Senegalais izay. Iray volana katroka sisa dia andray ny ekipa pirenen'ny Sénégal ny ekipa pirenena malagasy taranja baolina kitra. Lalao tafiditra amin'ny fifanitsanana andehanany amin'ny kanina 7-12. Hatreto aloha dia mbola tsy dia inona feofiry ny fanomanantena ho an'ny Barea Madagasikara. Raha malala nefa fa ekipa manamaizy azy no fanandrana amintsika. Taorin'ny tsy fahombiazany tamin'ny mondial 7-12 tany Rosia tokoa mantsy dia tsy maintsy hanao izay farany herin'ny Senegalais hibatana fandresena amin'io lalao io. Ho an'ny Barea dia saika ireo mpilalao voalaza fa mpila ravinahitra avokoa no mety handrafitra azy. Noho izany dia andro vitsivitsy mialohan'ny lalao vao tonga eto tanindrazana izy ireo. Tokony mbola isy arak'izany lalao ara-piralahiana hafa ataon'ny Barea mialohan'io 9 septambra io ahafahana manamafy ny fiarahan'ny mpilalao. Na dia samy mpilalao mila ravinahitra avokoa mantsy no hiakatra kianja dia tsy mitovy ny sehatra ilalaovana. Marihana fa saika milalao any amin'ny fifaninanana goavana ny Eropa avokoa no mandrafitra ny ekipa pirenen'ny Senegal. Ankoatr'izay dia mandeha ankoa ny feo fa mety tsy atao etsy amin'ny kianja Mahamasina io lalao io. Raha izay no mitranga dia mety ho sarotrarotra ao amin'ny malagasy ny ahita fandresena. Hatramin'izay mantsy dia nampitaraina ny ekipa afrikanina izay tonga teto amintsika ny milalao eo amin'ny kianja be Mahamasina. Izay fitarainana sy fahasarainana izay nefa dia azo avadika ho tombony ho antsika. Raha ny tokony izy ary dia tokony eo amin'ny kianjan'ny Mahamasina no manao lalao ara-piralahiana fanomanana amin'ny Barea ahafahana namanana tombony mihoatra amin'ny mpifanandrina. Maro amin'ireo mpilalao mandrafitra amin'ny Barea mantsy tsy ny lalao teo amin'ny kianja manatantara io hatramin'izay.